Mahatonga ny olona fanatika zany an, mahatonga olona hoe hanohana olombelona amin'ny fomba rehetrretra, mieritreritra fa olona anakiray na fianakaviana anakiray no natao ho tompoina foana sy ataorin'Andriamanitra foana, mahatonga ny olona fanatique ohatr'izany an, satria izy an ohatran'ny hoe nateraka ho andevo, nateraka izy an ho hanompo olona fa tsy mba nateraka izy mba hoe za mba handray andraikitra, za mba hitondra, za mba mahavita zavatra, satria ny ao an-tsainy zany de vao vao teraka izy an, nitezaina anatin'ny fianakaviana izy an, de mieritreritra ny tenany fa atao hanompo olona, nefa misy hira na misy principe zany an, ny raha tsy diso angamba ny ny i Lénine nampiasa an'ilay izy na zareo tatsinanana manao hoe tsy misy olona voaozona hanompo hatrany ny hafa tsy misy olona voaozona hontompoina sy hanjaka Fa izay manana ny marina manaiky lembenana Ampiasaina hatrany an-tendro terivozona mba ho fadiranovana Rivotsetsitreran-tany mivondrona amin'izao Ny interinasiônaly no Tanjona mpira rivotsetsitreran-tany mivondrona amin'izao ny interinasiônaly no tanjona mpiray. Zay le izy, tsy misy olona voaozona hanompo hatrany ny hafa. Zay le fandehan'le izy. Satria reto zany de mieritreritra fa Ravalomanana, ny zanak'i Ravalomanana, reo foana zany no tompoina. Ah, fara aman-dimby tompoina foana ireo, i Rajoelina, zanak'i Rajoelina tompoina foana ireo, fa le gars tsy mieritreritra mihitsy hoe izy koa nge mba mahavita zavatra e, izy koa afaka mitondra, fa maninona moa zany izy foana no voatery tsy maintsy hanompo. Avy eo Christian, tsy misy olona voaozona hanompo hatrany ny hafa. Tsy misy olona voaozona ho tompoina sy hanjaka fa izay manana ny marina manaiky lembenana ampiasaina hatrany an-terivozona mba ho falidiran'ovana rivotsetsitreratany mivondrona amin'izao. Zay le izy.